tsara tsindrina amin'ity année scolaire ity dia efa nampafantarina fa ny calendrier scolaire dia mijanona amin'ny telo volana telo ary ny programme dia le programme nampiasaina teo aloha fa amin'izao iarahantsika amin'ny Banque Mondiale dia efa nanao ny fakan-kevitra izay natao tamin'ny renivoam-paritany telo ny antsoina ny ray aman-dreny, ny olom-boafidy, ny olom-pirenena nanaovana fakan-kevitra sy fanazavana mikasika amin'ny PSG dia mbola miankina amin'izay tapaky ny be sy ny maro ny tsy miankina ihany koa ao anatiny inona ny tena ho apetrantsika amin'ny fomba hitondrana ny fampianarana satria tokony zavatra maharitra ary eken'ny maronisa ny zavatra petraka hitondrana ny fampianarana eto Madagasikara. Manomboka amin'ny taona ho avy no anapa-kevitra mikasika izay miaraka amin'ny mpamatsivola isika. Voriana eto Antananarivo mba hahafahana manome ny toromarika amin'ny fitondrana ny asam-panjakana ny mampafantatra ny vina izay kinendry ny filoham-pirenena indrindraindrindra fa natanterahana ireny velorano izay tanterahana atao anivon'ny fanabeazam-pirenena fa indrindraindrindra vao manomboka izao ny taom-pianarana 2020/2021 dia mijery ny fomba hanatsarana ny kalitao ny asa ary indrindraindrindra hampiakarana ny kalitao ny fanabeazana amin'ny alalan'ny fanatontosana ny programme scolaire ny formation rehetra izay ho atao amin'ireny mpampianatra eo anivon'ny ZAP sy ny sekoly tsirairay manerana ny nosy.